mbola <mulā> o ampi tombona ao aminareo indrayny riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'lay andriamanitra ray sy jesoa kristy tompony finoatsika amen ivavaka isika ryavako misoatra sy mideranao indray zay andriamanitro fa fahasoavana anampy fahasoavana fitahina anampy fitahina no atobakao n fiainanay ka zary misitraka sy miaina ny famonjenao zahay am tean'io ty dia mitondra eo anatrehanao zay rehetra mety tsy fahatanteranay zahay mifona sy miaikeloka eo anatrehanao re andriamanitra masina sy tsara indrindro mamindra fo aminay fa ra sitrakao mba avelao reny elokay ary diovy zahay fa mitian tiko iainny teninao zahay amaky ny ambarany soratra masina de miteneny anao fa miaino zahay manoonao azavao amny alalanfanenao masina ny teninao itoetraesaka tyanatinay amny anaanjesos kristy tompo an ny salamo fa iraiky amroapolo amzato no mofinaina voalahatra o atsika ryavako salamo fa raiky amyroapolo amzato ny andininy rehetra no vakitsika amin'ny anaran'ny tompo manao hoe manompony masoko ho amn'ny tendrombohitra ao avy aizany famonjena a hy ny famonjena hy dia avy amin'y jehova mpanao ny lanitra sy ny tany tsy mba avelan'ny angozoozo ane ny tongotrao tsy ho rehndrehana ane ny mpiaro anao indro tsy matoro na arehndrehana ny ni mpiaro ny israely jehova no mpiaro anao jehova no fialofanao eo amin'ny ankavananao ny masoandro tsy mba hamelyanao nohono ny andro na ny volana nohono ny alina jehova hiaro anao amin'ny ratsy rehetra eny iaro ny fanahnao izy jehova iaro anao na mivoaka na miditra atramn'izao ka ho mandrakizay ray masino manamasina anay am'y fahamarinana ny teinao no fahamarinana no amen ry avako malala ao am'ny tompo ity salamo zay vo avy novakina tamitsika teo ity dia salamo zay nataon'reo mpanao fivahinianana masina na hirafanaon'reo mpanao uh, pelerina azy any jerosalema rehefa tonga ny andro firavoravona isataona ka lalana uh, toninkira atao enyn-dalana iakatra ho any jerosalema indrindra ary zano mahtonga ity salamo ity tafiditra ao anatiny lay antsona hoe uh, fiirana fiakarana i-fiirana natao rehefa hiakatra ho any jerosalema ao anatin'izany indrindra ryavako no anasongadiana nreto mpanao fivahinianana masina ireto ny lanja sy ny maizy azy an'andriamanitra aneony ny fifandraisan'ny marina amin'andry amanitra arak'izany tazatsika eto amin'yty mofinaina ity arak'izany fa lay maizy azy an'andriamanitra dia izy no loha rano ny famonjena izy no loha rano ny famonjena eo amin'ny andeny ny voalohany sy ny faharoa no misongadona izany avy ay zanyy famonjenay ny famonjena ay de avy amin' jehova mpanao ny lanitra sy ny tany alaitsika saratsy aina ry avako malala ny diany reto panao fivainianana masina ho an' jerosalema ireto ny nataon'izy ireo zava-dehibe mihitsy ny miakatra ho an' jerosalema indray mandeha isa taona farafa keliny natao ho zava-dehibe ilay tendrom-bohitra masina tsy ny mahtendrombohitra azy akory fa ny olay tendrombohitra zay iorena ny tanàna masina dia jerosalema zany ny fino ny jioso mantsy ry avako malala de ny hevitra fa ao am'izay misy ny tempoly no misy an'andriamanitra ka arak'izany satria ao a jerosalema no misy ny tempoly dia mino izy ireo fa ao a jerosalema no misy an'andriamanitra lay loha rano ny famonjena ka indro ny jiosy rehetra manerana izao tontolo zao na ny lavitra ny any akaiky de midododo du hiakatra ho any jerosalema midoddodo du hitady an'andriamanitra midodododo du hitady famonjena ambaran' zao uh, salamo fiakarana izao fa lay andriamanitra pahary ny lanitra sy ny tany no loha ranony famonjena fa tsy andriamanitra zava-boary akory tsy andriamanitra noarina no loha ranony famonjena fa andriamanitra mpahary mihoatra lavitra noho ny izay noariny mantsy ny andriamanitra ny baiboly ny andriamanitra famonjena re avako malala ao am'ny tompo asehon'ny soratra masina miariary fa ay andriamanitra de loha rano ny famonjena ary izany koa ny mahatonga tsika midodododo makao amin'ny jesos kristy jesoa kristy lay uh, idodododony zao tontolo izao satria izy no loha rano ny famonjena efa nanomboka atramin'ny voaalohany atramin'ny izay nahatongavany tety am'izao tontolo zao no natanteraka fa izo amonjo ny olona ho afaka amin'ny fahotana arak' izany dia mazava fa i jesoa kristy ilay famonjena ho an' izao tontolo izao reh avako malala tsy midodododo mankany amina voahary tahaka ny hazo na ny tapakazo na ny vovontany na ny rano iny tsy amina tendrom-bohitra na amina olombelona no anatenatsika famonjena fa amin'andriamanitra ilay lehibe mihoatra <muchos> lavitra noho ny amin'ny izay no ariny avy aizan'ny famonjenatsika ny famonjenatsika de avy amin'n jehova avy amin'ilay andriamanitra mamonjy de jesosy kristy zay efa namonjy atsika teo amin'ny azo fijaliana zay efa namonjy atsika ka nan'olotra ny rany masina ho antsika eny zay efa namonjy atsika ka nan'olotra ny sarobidy indrindra ho atsika dia ny tenany izay natolony teo amin'ny azo ijiana manana anjara isika ry avako arak'izany manana any jesoa kristy lay famonjena ho atsika izy raha teo no efambaran'ny soratra masina manao hoe toy izao no mdiavan'andriamanitra izy zao tontolo zao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy o very zay rehetra mino azy fa anana fiainana manjakzay mba tsy ho very fa anana njara famonjena i zay ifndaisan'ny mpanao fivahinyanana masina dheentsika indray avaala ny tapany faharoa ami'ity mofinaina ity eo amin'ny andinn'ny fahatelo hatramin'ny andinn'ny fahavalo de totazantsika indray lay andriamanitra loharano ny fiarovana andriamanitra loha rano ny fiarovana eo am'ireo andinin'ny fahatelo hatramin'ny andinin'ny fahavalo di farafa keli ny innenina ao anatin'ny andini'ny enina no miverina ny teny hoe mpiaro na hiaro arak'izany a di misy ongadina eo ilay andriamanitra loharanon'ny fiarovana lay andriamanitra mpiaro Uh, re reto mpivahiny ireto ry avako rehefa ho any jerosalema dia mamaky vaky lalana mangina mamaky vaky uh, fiakarana miteza mamaky vaky tendrombo ohatra maro samihafa ary to mamaky vaky fahavalo mihitsy ko aza indraindray tsar otsika tsara nlay tantarany tenen'i jesosy makasika n'lay lehilahy azony jolahy tany amn'ny lalana ho an'ny jeriko zay lalana tsy maintsy izorana raha andeha ho any jerosalema toerana be fahavalo fa eo anatrehany reny indrindra de mahatoky ireo mpanao pelerina azy fa jehova no fiarovana azo antoka jehova no mpiaro ka na mandeha izy na mitoetra makahaina na mandeha irery izy na misy fahavalo de mahatoky fa andriamanitra no mpiaro azy misy ogngadona eto am'izao uh, mofinaina i zao re avako malala fa lay andriamanitra ny fiarovana lay andriamanitra loha ranony fiarovana de miaro amin'ny valompotoana rehetra na ny lasa nan na ny ankehitriny na ny oavy miaro amin'ny toerana rehetra na aiza na aiza misy azy ary miaro ihany kio a ami'izay mety ho fiarovatena'ny olona tahaka ny izay antsona hoe mpanao fankatovana na ny fanaovana fanandrona zay hitatsika eo amin'ny andin ny faenina ohatra hoe ny masoandro tsamelainao noho ny andro na ny volana noho ny ala entina ilazanareo mpanao fankatovana mia- mitoky amin'ny zava-boary zany hamelezana ny olon'andriamanitra re avako malala fiarovana azo antoka andriamanitra fiarovana sy piaro ami'ny lafiny rehetra izy ka mijery sy mitsinjo ny olony ami'ny lafiny rehetra mahazo mandry ivoan'ny vato ny miaraka amin'andriamanitra fa hitatsika eto fa mpamonjy ahazo antoka izy mpiaro atsika amin'ny fotoana rehetra izy arak'izany ry avako malala na inona na inona toejavatra miseo na inona na inona lalana ho atrehana mety andalo fahavalo ianao mety andalo ny andro alina izay toeran'ny maizina ianao mety andalo zavatsarotra amin'ny oavy ianao kanefa mahazo matoky fa mahazo mandrivoan'ny vato ianao fa iaro anao andriamanitra miaro anao miaro atsika tahak' izay efa nyarovan'ny olony atramin'izay teo amin'ny tantara ny fiangonany ny tantara ny fivavahana izay ny arovan'andriamanitra ny olony arak'izany afaka mametraka ny toky sy ny fanantenana amin'andriamanitra isika mandeh miaraka amin'andriamanitra isika fa tsy mba mandeh irery ary afaka manan-tena fa miaro atsika ny tompo izy raha teo noefa nyteny manao hoe indro izao momba anareo mandrakariva ambarapa tonga ny fahataperan'zao tontolo izao lay andriamanitra aloha rano fiarovana no momba sy miaro atsika deo an'andriamanitra ireri ananye ny voninahitra ho amintsika kosa zah mi tenin'andriamanitra izany ivavaka isika andriamanitra o rainay amin'ny alalan'n' jesoa misaotra anao zay noo ianao manaiky hamonjy anay manaiky hiaro anay hiaro anay amin'ny etraketraky ny fahavalo fa hiaro anay ihany keo amin'ny fakapana sami hafa satria raha momba ny fakampanahy de misy lalana ataonao andriamanitra hiarovana anay misaotra anao zay tompo ny am'yrenirehetra ireny fa ankehitriny zaay mivavaka eto anatrehanao mivavaka ny amin'ny izay namana ay mivavaka ho anireo mpiaramonina aminay mivavaka amin'ny manodidina anay izay fatoranny fiainana tsy mahatraka tsy mahajery tsy maabanjona na tsy mahafantatra anao akoryy tompo mba omeo anjara avy aminao re izy ireny ananan'ny fiainana mandrakzay fa mivavaka ihany ko zay tompo ami''ity andro anio ity ho an'ireo malagasy marobe zay mila rano hosotroana ho ampiasaina idiovana iny ivelomana tompo mangataka nylatsan ny orana aminy toerana maro izahay ananany anjara ny amin'ny <speaking> rano zay aina ary anao lay jesosy kristy lay loha rano mibo- miboiboka ho an'izay mangetaeta no ho fiainana ho azy ireo de amin'ny anaranao jesoa kristy mahavonjy n anaovanay sy angatanay izany vavaka izany Amén.